Miaraba tompoklasy tompokovavy tonga soa indray tao anatin'ny fampahalalam-baovaon'ny IBC amin'ity sabotsy alina ity. Manasanao mpanajanana araka izany fampahalalam-baovao izany hatramin'ny farantakan'ny mahazatra moa dia tonga dia hoatolotra aminao ireo vaovao isan'ny tena nisongadina tamin'ity androany ity. Tsy andrela andeha tonga dia hoarantsika avy hatrany ny makasika izay ara hoary. Eny taona sy iray volana taty aorinny nanendrena azy voalohany ho prime ministra, mbola voatendry ho prime ministra indray Itsay Christian Omaly. Maromaro ny anarana efa nandeha mialohan'ny fanendrena Omaly, na avy amin'ireo solombavam-bahoaka maro anisa, na avy amin'ny loharanom-baovao samihafa akaiky ny fitondrana saingy tamin'ny ora farany dia niverina ny amin'iny Itsay Christian ihany ny safidy ny filohan'ny repoblika. Na ireo solombavam-bahoaka maro anisa voalaza fa nanolotra anarana misy mametra-panontaniana ny amin'ity safidy ny filohan'ny repoblika ity. Tsy aivina fa efa niara ny fitsipaham-pitokisan'ny depute ny governemanta notarihan'ny prime ministra Itsay Christian saingy nitsefitra tamin'ny ora farany izany. Taorian' izay dia tsy nisy intsony ny fihaonana mivantana teo amin'ny governemanta sy ny depute araka ny voalazan'ny lalàna. Mametra-panontaniana ny maro hoe anao ahoana indray izany nitohy ny fiaraha-miasan'ny governemanta sy ny antenimiera-pirenena raha mbola prime ministra tsy miova no hitarika ny governemanta. Nanome hevitra ireo solombavam-bahoaka mpanohana ny fitondrana taorian'ny fanendrena ny prime ministra Omaly. Ekena fa ny anana olana tao amin'ny antenimiera-pirenena ny prime ministra sy ny governemanta teo aloha izay nitarihan'ny prime ministra Itsay Christian fa fotoana kosa izao hitondrantsika mankany amin'ny fitoniana amin'izay. Iarahana miatrika n'ilay ola ny vahoaka andavanandro indrindra indrindra ny any ambanivohitra sy ny tatsaha ary indrindraindrindra ny vahoaka madinika. Tsy mbola fantatra hatreto hoe rovina no hitsangana ny governemanta vaovao ho tarihan'ity prime ministra ity, tsy mahamaika izany hoy ny filohan'ny repoblika Omaly. Mila fotoana andahinana tsara voaivoso isika amin'izay fametrahana ny governemanta vaovao izay. Fa ny governemanta ankehitriny kosa dia anohy ny fampaneanana ny raharaha ampirin'ny firenena. Miaraka anohy ezaka isika rehetra na ianareo ao anatin'ny antenimiera-pirenena na ny governemanta ankehitriny sy hitsangana eo ho tombontsoa ambony ny firenena. Ny prime ministra Itsay Christian no prime ministra faharoa ela fanapahana indrindra teto Madagasikara taorian'ny nahazontsika ny fahaleovantena. Izy no manarakaraka ny prime ministra Désiré Rakotoary Jaune tamin'ny repoblika faharoa izay nitantana governemanta nandritra ny folo taona sy enim-bolana ary iraika ambin'ny folo andro. Tsy tokony hiso hafa maina ireo tompona andraikitra maro nanodikodim-bato nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo iny ho ny kandida iray tao Antsohihy Rajaonarison Richard. Ho azy manokana nitarika lavitra tamin'ny vokatra teny amin'seniny tenany saingy noho ny voalaza fa fanodikodinam-bato nitranga atao amin'ity distrika ity dia nisy ampahambato no foanana ka tsy nahazahoany ny fandraisena tao Antsohihy raha ny fanapahan'ny ACC. Marigna fa agnisan'ny nagnafoagnana reo vokam-pifidianana reo dia noho ny indisponibilité de bulletin, indisponibilité de PV ohatrohatra ndrakarazay aminay daholo zay zavatra rehetra araka ny didina voakan'ny ACC. Efa noho ny fagnodikodinana vato tato amin'ny SRMV tsoroka eto fa tsy ACC ny tompona andraikitra n'io fa ny SRMV tany entoerana no namadibadika io ary anagnany preuve tsara zany misy bureau de vote zay natagna korontana. Zay be ny tanàna anao vao PV tsy maty re bro de vote fa lasa validé. Ahoana ny netsisitsigny amin'izao fotoana zao de lasa igny ndray ny vonoana. Zany zany tegna ny mampalahelo ary le vahoaka mihitsy tezitra tsy vitan'izy tezitra zay fa marary fo ny marary fo satria tsy mba agnisany nampiavaka ny propaganda natako de tsy mba nagnome vola na ariary folo na zany tama tsy misy fa hevitra ihany no rasaigny. Ke raha ohatra ka zay teny napetraka hoe napetraka ny filoham-pirenena hoe le candidat mpanjakana tsy maintsy olanina araka zay teneny prefet amin'le troisien de raha ohatra zay ihany ny baiko somary malahelo fa nazay raha fantatranay mialomako zay tsy nilatsaka fa nohon'zay zavatra efa zay zavatra nitranga de zany natonga zay tonga aty mbola amin'izao de gnaboagna notiko fa tsy azo ambara vahoaka ny hevitry
mahakasika an'izany vokam-pifidianana efa nivoaka mbola tsy azo teneniny amin'ny radio ny aman-jery ahoana loatra mba nivavaka amin'ny tany misy anaovana ohatra an'izay atraso mihitsy noti navoaka amin'izany fa tsy azo avoaka tsy azo avaro ainao aman-jery hono hoe le vokam-pifidianana fa miteraka fikorontana mbahoaka izy angany nanakorontana le vahoaka sa le seremivena madibadika n'le zavatra tsy manohitra ny vokatra ny tenany saingy kosa tokony isy ny fampiarina ny lalàna indrindra ireo tompona andraikitra teo anivon'ny SRMV sy ireo tompona andraikitra samihafa tao antsoi ireo biraom-pifidianana tsy nahitana olana nanafoanana vato ary ireo nahitana olana tsy nandraisana fanapaha-kevitra hoy izy efa nametraka fitoriana ihany koa ny tenany mahakasika itira raha itira ny fanazavana le zavatra misy any aminay tsy afaka miteny zany ahoana moa didy efa nivoaka io tsy azo ampifantari ny vahoaka zay fepetra nyresy ny OMC any aminay de malahelo zay lazaina fa baiko avaty ambony ny zavatra tegna mampalahelo de mampalahelo ombenyombeny verigneto zay teny navoaka ny tompona andraikitra tao aminay fa hoe na tiana na tsy tiana de tsy maintsy avadika io résultat io satria tsy misy fitondram-panjakana teriarasy amin'ny doktera Richard zany kanjo misy kory le zavatra amin'izao fotoagna zay ka mba mitaky zany zay raha ohatra ka zay no baiko marigny avy amin'ny filoham-pirenena dia malahelo zay vahoaka madiniky fa raha tsy baiko mariny kosa izy de mitaky zay mba ndresina fepetra manolongany rehetra angadravadra rehetra rehefa aminay daholo ny profo rehetra magnamariny fa tsy ho 62 ny elagnelagna vatonay raha mipivey aminay fa mandeha agny 1000 ka zohan'le olo zay rehetra nandreha andraikitra tamin'io zavatra de mba handraisana fepetra hentatra satria ny vokadratsy nisy ty aty amin'ny faritry misy anay de tsy andre anjara ny fifidianana tsony ny vahoaka amin'ny be ny tanàna ho avy de manoloanan'izay koa nisy zany fitoriana napetraka anay satria enjehin-dalàna zany détournement de matériel de vote zay agnisan'izany koa ny fikasana madiky ny vokam-pifidianana amin'ny article 230 sy 229 fa maritra an'izay tsara dia mitaky zany zahay mba hampiarana ny lalàna ho an'ireo olo zay tompona andraikitra zay nagnan'izy io mba tsy hanaovana tsindro zegny satria akoatra ny tao antsoi raha tsy aivina isan nahitana olana sy nanafoanana vato ihany koa moa ny fifidianana tao amaheva tanàna ary tany amin'ny distrikany tsy ombe raha raha fifidianana sy olombavam-bahoaka tany maheva tanàna tsy mbola milamina ny isa vorovoro nosamboriny ny manam-pahefana ny kandida depute Rasoary Malala Georgette taoriany nietsika notariny tamin'ny larobia teo vao maika ny hamafy ny fitakina ny fahamoana azy nandritra ny alina fotoana izay nitazona ny mpitandro filaminana azy ahoana olona tsy salama iny de any de efa taona loatra an'io salaao ny antoko amin'ny fofinaina ny raha maninonao izyo zay any de hoany aloha tena tsy nanao autorisation anareo tsy ara-dalàna amin'ny filarana ataonareo nefa ny autorisation hoe tsy mivaliana ndreo de zay zany rehefa nanao n'la autorisation tsy mivaliana de nilahatra foana izay amin'izao fotoana zao a de tazominany amin'ny gendarme ny député nay zorkely miaraka ny ekipany lailay tsy mivaivavinay misy ny daroana tsy fidiny zao mipendena sielina nefa olona tsy nangalatra tsy namono olona tsy nyroaka no adiadiana izy de nalefanody avy eo mbola nitoy ny hetsika fanoerana ny vokam-pifidianana izay navoaka ny HCC nampandany ny kandidam-panjakana na teo azany rehetra izany milazany tsy anaiky mora foana ireo mpanohana ity kandida depute ity tena tsy manaiky zay ary malahelo mangataka aminao ndre filoha ndema tokoloa jereo zahay vahoaka amiava tanàna fa verzo tanteraka zahay satria tsinotsiny avyna ny safidinay malahelo zahay tsy manan-kery ny safidim-bahoaka de alao tsy asiana ntsony fifidianana eto amin'ny faritra andre zo ambetsiboka fa maninana hoe tsy asiana fifidianana satria lelany vahoaka tsy ekelyle fanjakana raha tsy aivina nitranga tao anatin'ny vokam-pifidianana navoaka nisy anisy ny SRMV ny tarika ary lany ny kandida tsy miankina Rasoary Malala Georgette tao maheva tanàna rehefa tonga nefa ny vokam-pifidianana teny amin'ny HCC dia nisy vato 5700 no foanana vokatr'izay ny tsimbadika ny vokatra ary ny kandidam-panjakana indray no lany le reketina mienanay tamin'ny voalohany milaza fa hoe name vola ny membre en bro de vote ny tenanay teto anivo ny maheva tanàna ain rehefa hitany agnambany io fa tsy naomby io tetika io de foronina tsy nampifantarina anay ity tokony anay zay mba nampifantarinae hoe nisy fitorinanareo madama o fa ianareo nampiasa fotodrafitra asam-panjakana fa tsy nampifantarina anay zany tsy notifie am'izany zay tsisy reketi mombany zany fanafanana ny voato teto tampitanàna ny maheva tanàna zany ka malahelo izahay tokony zany rehefa hoe atao fotsiny atao petapetaka fotsiny ohatran'izany le izy a tokony tsindrebirebena zay hoe milatsa
tokony tsindrebrebena koa ny vahoaka tsy nososiana hoe ataovy safidinareo. Misy fanadidiana tokony atao amin'ny tranga tahaka izao izay andrasana fandraisana andraikitra avy amin'ny tompona andraiky mpanjakana mahefa. Mariana fa efa niatrika fivoriana teny amin'ny antenimiera-pirenena ilay kandida lany tao Mahevatalàna araka ny vokam-pifidianana navoaka ny HCC io. Saikana amin'ny fitrandrahana tsy miroro avokoa ny vahaolana tolotry ny mpahay politika, ireo mpahay toekarena sy ny mpamakafa kandraharaham-pirenena ho an'ny JIRAMA. Efa ao ny solika mavesatra hoy izy ireo ary afaka mamaly ny filana. Ny vahaolana dia tsotra be. Voalohany aloha, raha ohatra antsika ka mbola mpiasa an'io solika io a, dia ny fitrandrahantsika ny tsy miroro izay tena manana ny solika mavesatra io tsika. Zay solika tsy mila rafinazy tsony a, fa solika tena nomen'Andriamanitra voajanahary antsika io, tena hoe solika tsara azo ampiasaina anodonana ny orinasan'ny JIRAMA io. Ray zay. Ny faharoa, misy ireo atao hoe zavatra tsy mandeha amin'ny tokony izy ao anatin'ny fitantanana ny JIRAMA. Eo ny tsy fandavan'ny fanjakana ny atao hoe ny trosany amin'ny JIRAMA amin'ny rahalan'ny resaka fakture. Eo ihany koa ny misy fahaverezana ataoko hoe herinaratra na ny rano a ao anatin'ny orinasa io a, azo atao mamahan'izay olana zay a raha ohatra ka tena misy ny finiavana eo amin'ny mpitondra fanjakana sy ny mpiasan'ny JIRAMA. Tsy mbola manao laharam-pamehana amin'izany ny tompona andraikitry ny JIRAMA. Maro hoy ny fanehoan-kevitry ny mpanao politika no mahazo tombony manokana amin'izao firafitra mampiodina ny JIRAMA izao, ka safidy politika ary vinavina politika no ilaina amin'ny famahana olana tahaka izao. Ao anatin'io resaka JIRAMA io a, misy olona mahazo tombontsoa be ao anatin'io. Rehefa mahazo tombontsoa ny olona dia samy mijery ny tombontsoany, raha ny tombontsoan'ny olombitsy no jerena dia azo atao foana ny mandrirotra anazy sy mampijaly ny fiarahamonina. Fa raha mitady vaaolana aingana atsika dia tsy misy afa-tsy ny fampiasana ny solika ny tsimororo a ny vaaolana aingana. Raha io zavatra io, raha ohatrany hoe raha ny zavatra ianantsika amin'izao ny hoe tsy mivadika an'izay tsy miroro zay tsika, tsy misy zavatra antenaintsika iova, satria lakilosy a ohatra ny teo ihany verimberina ohatr'izay, ny teo ihany ny teo, tsy misy vaaolana antenaina. Kanefany a tsy misy fandrosoana antenaina raha tsy misy a izay atao hoe herinaratra zay a amin'ny ankapobeny. Mikasika ny fahatsapahan-jiro mifandimby, efa tonga ireo kamion mpitatitra solika mavesatra avy any Toamasina ampiodinana ireo milina mpiarin'ny herinaratra JIRAMA. Tsy mbola mahavaly ny filana rehetra nefa ireo tonga ireo noho ny tsy fahampian'ny kamion mpitatitra. Antony, mbola mampisy ny fahatapahan-jiro mifandimby amin'izao fotoana izao hoy ny fanazavany. Mbola tsy mandroso amin'ny ady amin'ny kolokolo Madagasikara amin'izao hoy ny firaisamonim-pirenena roa nandritra ny fankalazana ny andro afrikanina amin'ny ady amin'ny kolokolo. Tsy samy toroka manoloana ny kolokolo hitany anatin'ny ministera samihafa ny ankamaroan'ny olom-pirenena sy ireo mpampanely lakolosy na ilay antsoina hoe lanceur d'alerte noho ny tsy fisiany lalàna fiarovana azy ireny. Iara-ny antsoin'izay sy fandrahonana samihafa ireo mpampanely lakolosy mitoroka ny kolokolo. Ny vokany anefa miena ny isan'ireo olona samanohitra ny kolokolo. Ny tahazontsika dia ohatra mbola tsy mandrosontsika miady amin'ny kolokolo eto amin'izao, satria raha ny kolokolo eto amintsika zany dia ohatrany hoe fantatra sy hitan'ny olona rehetra, ny volo ministera, ny olom-pirenena rehetra mahafantatra hoe ty misy kolokolo. Fa matahotra ny olona ny toroka an'ireny la kolokolo ireny satria mbola tsy mipetraka io lalàna fiarovana ny mpanitona lakolosy a sy ny mpiaron'ny zon'olombelona io a, dia matahotra ny olona ny mety antsonjay mahazo azy a sy mety mahazo ny fianakaviany a, satria indraindray tena mila mandany vola betsaka ny fiarovana ny mpanao tatitra sy ny mpitoriko ohatrany mpanitona lakolosy ireny zany, satria rehefa avy eo rehefa misy mitory izy ohatra amin'ny fitoroana zay ataony dia tsy maintsy aka mpisolo vava, tsy maintsy andehany amin'ireo fitsarana matetika zay a mitaky vola akoatra ny mety fandrahonana zay mahazo azy zany amin'ny fiandavanandro. Dia mampiena zany zay ny farisian'ny olona iady amin'ny kolokolona, dia fantatry ny olona raha fa raha ohatra ka troany reny zavatra ireny a. Tsy mbola misy atreto ny fandinihana ny lalàna miaro ireo mpisintona lakolosy na ny lanceur d'alerte amin'ny fiadiana amin'ny kolokolo. Mbola ao anatin'ny fifampiresahana ireo andinin-dalàna rehetra mpifanarahana ny zava-misy eto Madagasikara ireo mpisehatra momba izany
hoetra ny firaisamonim-pirenena roy. Tsy nolaniana efa nisy ny fanakalozan-kevitra maro isan-karazany a ny fifampidiniana amin'ireo andinindininy tokony hitondrana fanatsarana mifandraika amin'izay zava-misy eto Madagasikara. Fa hatramin'izao aloha zany a dia mbola voatazona anoany ilay anivon'ilay izy a dia mbola tsy tafiditra ao anatin'ilay tena hoe fandaniana azy eny anivon'ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doholo tsika. Ankilany, efa 20 taona lasa izay no nanaovana ny sinify fanarahana fiadiana mikolokoly. Amin'izao taona 2024 izao, mbola ambony ny tahazo Madagasikara amin'ny fanaovana kolokoly. Nilaza ny talet general Mpionko fa tsy vita iray andro ny fanaovana ny ady amin'ny kolokoly. Marina lesika hita tao anatin'izay 20 taona izay, kanefa misy ihany koa ny teboka nahitana fivoarana hoetra ny talet general Mpionko ity. Aiza ho isany dingana vita Madagasikara efa nahavita dingana tsika satria efa tany amin'ny 20 taona lasa tantsika no nanosony an'izany fifanarahana izany. Dia napititra an'ireo atotakevitra rehetra izay voalaza ao anatin'ilay fifanarahana afrikana ao anatin'ny rijateny ny malagasy. Izany hoe efa tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe droit en vigueur eto Madagasikara zany a les dispositions les conventions. Dia efa nirosotsika tao anatin'izany kanefa moa araka ny fantatrareo a ady lavitra ezaka ny ady amin'ny kolokoly a tsy vita androany androany ary araka ny fitenenana hoe asavatitrano tsy vita raha tsy fanakoana zany. Miaraka misy lasa teo moa no nanatanterahana ny atrika asa fiadiana amin'ny kolokoly izay natao tao amin'ny ministera ny rarahambahiny. Tonga nanatrika izany ireo mpampanen'ny lakolosy na ilay antsoina hoe lanceur d'alerte avy eto Madagasikara sy ny avy any ivelany. Nomena fiofanana ireo mpisehatra amin'ny fitaterana ny ranomasina. Ao anatin'izany ny fampiasana teknolojia amin'ny antsoina hoe cyber sécurité. Antony voalohany ilana ny fahaizana amin'ny fiehy izany dia niady amin'ny asa fampiroroana raha nambara ny tompona andraikitra. Satria amin'izao fotoana izao tsy afaka miala amin'ny resaka internet fifandraisana amin'ny alalan'ny internet isika. Dia izay anisany noresahana teto fanazaratena natao. Misy ihany koa tao anatin'ny fanazaratena hoe raha misy sambo sambo lehibe le mpitondra mpizahatany ireny raha misy terorista ao anatiny dia inona no atao. Nandray anjara tamin'ny fiofanana ireo mpisehatra rehetra amin'ny fandriam-pahalemana ankoatra ireo avy amin'ny fitaterana. Teto izany nandritra ny 4 andro io sady nisy ny fiofanana ataontsika hoe teorika no nisy ihany koa exercice zany natao teto karazana hoe fanazarantena zany. Dia taorianan'izay zany nisy ny fandrafetana ihany koa fianarana fandrafetana ny paikadina ny stratégie. Misy ihany koa fianarana teto nandrafitra ny drafitra na ny plan amin'ilay sûreté nationale. Tsy aivina fa voatamilaka misy teo ihany koa no nampafantarina ny momba ny famolavolana ny lalàna momba ny fitaterana ny ranomasina na ny code de transport maritime. Faritra telo tany amin'ny tapany atsimo atsinanana iny no nanaovana ny fanelidina ka nahitana fa olona manodidina ny 5 alina no ny findramonina no ny fandalovany rivo-doza batsiray sy ny eminatsy farany teo mizara amin'ny tokantrano mahery ny 7 arivo sy 1 alina ireo. Isan'ny toerana tena voakasika mafy amin'izany izao ny ao amin'ny kommune Mandrafitra, ny ao Vadivavy izay ahitana 7 isanjato, ny ao Atsimo Atsinanana 8 isanjato ary 8 isanjato kosa ny ao Fitovinany. Ny vondrona iraisam-pirenena misana ny fifindramoana eto Madagasikara no misana ny fanadidiana amin'izany. On a vu des marchés qu'on a construits à Dakar, Farafangan et Mananzar. On a vu aussi la remise d'activités génératrices de revenus aux personnes handicapées, aux personnes vulnérables, aux personnes affectées par ces différentes crises. Et au jour d'aujourd'hui, n'est-ce pas ces personnes ont pu rémunérer, n'est-ce pas, à travers ces activités AGR qui ont été mises en place au niveau de ces régions. Cela montre de manière tangible qu'à l'issue, n'est-ce pas, après le passage, n'est-ce pas, de ces cyclones, les personnes ont pu se relever, ont pu, n'est-ce pas, continuer à vaquer à leurs occupations et à se prendre en charge, donc, qui est un objectif, n'est-ce pas, palpable et tangible, n'est-ce pas, du gouvernement de Madagascar. Tanjona ny afana manampy ireo mpifindramonina ireo. Iaina araka ny tokony ho izy sy ny ananana antotakevitra ho an'ny firenena indray. Mbola vina amin'ny ana kosa ny anatanterana fanidiana amin'ny faritra hafa. Ny mpiaramonatoka eto Madagasikara misehatra ao anatin'izay hoe fanampiana ny olona rehefa misy fahavoazana. Manamora zany
an'ilay fandrindrana izay atao izay indrindra ny asan'ny BGC anankiray. Ny faharoa, ny ahafahana mamantatra manampy ny fanjakana koa hoe ny olona tatsy a dia ny finda tatsy amin'ny toerana ohatra zao, dia ahafahana mandray a ny décision na ny fanapaha-kevitra mety ahafahana mikarakara ny olona reo a mba satria ny fitafinenana tampoka izy a ny ahoana ny fomba fandraisana an-tanàna azy manapahatongany hoe tena afaka ve satria raha vao mifindra izy tsy oloh hoe izy dia mahita zavatra ho sakafoanana zavatra ivelomana. Ny governementa japonais no mamatsy ara-bola ity tetika asa ity ka vola iray tapitrisa dolara no natolotra izy ireo amin'izany. Le Japon en tant que grand partenaire de Madagascar donc avait collaboré avec l'OIM donc pour soutenir la population locale dans le sud-est de Madagascar après les deux cyclones qui ont frappé la région. Et donc c'est justement dans ce cadre que s'inscrit cet exercice de DTM. Androany no natolotra tamin'ny BNGRC manoloana ny maso ivon'ny Japon sy ireo mpiara-miombonantoka samihafa nivokatra ity fanendidinana tao ity. Ny enatra any amin'ny 50% ireo mpiala sasatra tamin'ity taona 2020 ity ho ireo mpikarakara ity noho ny fahasahiranana samihafa no vinavinain'izy ireo ho anton'izany raha ny fanazavana. Na tena tsako miteny aminao zany fa tena vitsy le touriste local amin'izao satria raha malala ny fiainana sarotra, ny lalana koa tena ratsy a, dia tena kely be zany tany mpizahantany eto ato anatiny. Ny fahavitrihan'le olona mitsidika an'i Madagasikara zany tena kely mihitsy. En plus koa le lalana tena ratsy be, tena ratsy mihitsy. Kely be ny tapahavitrihan'ny olona mitsidika an'i Madagasikara tamin'ity taona ity. Ke tena 50% io. Raha ny kadotsotsotra izay natao kosa, raha ho an'ny Toamasina, toerana iray isan'ny akaiky ranomasina ho an'Antananarivo, ho an'ny fianakaviana iray efa mianaka no fiala sasatra mandritry ny efatr'andro an'ny Toamasina izao, ho an'ny tokantrano efa mianaka manodidina ny 5,500,000 ny vola farafahakeliny tsy maintsy entina mandritra izany. Ny saran-dalana mandroso ny verina manodidina ny 7,000,000 isan'olona, ny sakafo eny an-dalana manodidina ny 1,000,000 isan'olona ny mandroso ny verina, ny toerana ivantanana manodidina ny 5,500,000 ny 1,000,000 isan'andro, ny tsakitsaky sy ny saran-dalana mivezivezy manodidina ny 5,500,000 isan'olona isan'andro, ny sakafo manodidina ny 5,500,000 isan'olona isan'andro. Mila manomana vola dieny mialoha kosa raha misafidy ny hanao fialan-tsasatra ho ity raim-pianakaviana ity ka ny fiandohan'ny taona dia manao tahira amin'izany. Eny tompoko, amin'izao mieritreritra mihitsy nanao vakansa kely any amorontsiraka. Aiza no vinavinainareo no manatsakafo? Vinavinaina any Majunga any satria any izao mafana. Ny toe-bola aloha tsena no manabedabe fa noho ny mahavakansa an'ilay izy dia ny ankizy tsy maintsy ampifaliana amin'izay manodidididina teo hoe ny frais dia ny hofatrany dia ny sakafo ngamba no azoko ambara amin'izay. Isataona moa izany miezaka mandeha foana mampifaliny ankizy e ilay mandeha manao vakansa dia andeha. Isam-bolana dia manomana kely amin'izay karama azo dia atambatambatra ilay izy dia aty amin'ny farany manao boatin-drakitra kely dia izay no avoaka anaovana an'ilay vakansa. Ampianarina mihitsy ny ankizy anao boatin-drakitra dia ohatra hoe ny gote sy ny plaisirany kely eny dia ry zareo miantoko anazy. Dimianaka izay. Eo amin'ny herinandro mahery kely eo. Misy any koa anefa ireo tsy manao fialan-tsasatra fa tsy mahazatra azy ireo izany hoy ity renim-pianakaviana ity. Mandeha eto an-tanàna ihany. Fa le vola eto manana no tsy misy. Tsy dia mpandeha izany mihitsy izay. Tsy dia le tsy fahazarana mihitsy ny.
Raha taloha aloha nisy ihany fa raha amin'izao tsisy tsony izany mihitsiny. Efa manomana amin'ny fidiram-pianatra ihany koa ny ray aman-dreny sasany ka manao izany ho laharam-pamiena aloha dia ajanona kely ny fialan-tsasatra. Tsy manao nieritreritra ny anao vakansy izay satria mbola eo ny fampidirana mpianatra dia betsaka koa ny zavatra manahirana dia aleo mifantoka amin'izay. Isan'ireo toerana be mpitsidika mohatra amin'izao ny any Manambato, Majanga, Toamasina, Folopointe sy ny maro hafa. Manomana zoma mahafinaritra miavaka ho antsika rehetra indray ny oksijena ao amin'ny Saint-Tel tanimena ny zoma fahasivy ambin'ny folo ny volana Jolay ho avy izao manomboka amin'ny valo ora alina. Lanonana izay rana amin'ny mpanakanto Leonil izy io. Isany koa ny surprise maro mandritra fotoana io. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny oksijena tanimena ihany. Misy ihany koa ny tolotra izay homen'ny oksijena amin'izao fampitoana ny fialan-tsasatra izao, fihenam-bidin'ny sakafo hatramin'ny 20 isanjato manomboka amin'ny 20 atoandro hatramin'ny 30 akandro. Taly miarabanareo indray izay eto amin'ny oksijena tanimena amin'izao fotoana izao. Izay dia faly manolotra ho anareo ny kanseran'ny Leonil amin'ny 5 volana Jolay ho avy izao manomboka amin'ny 8 alina. Ny fidimpidirana dia efa natao mirary dia mirary satria 5,700 vonina izay amin'ny fahafampo anareo amin'ny ambiance ary indrindra moa amin'ny sakafo izay efa manavanana anay rahateo. Izay koa amin'izao vakansa izao dia manana offre ho antsika rehetra isaky ny 20 ka hatramin'ny 3 dia ho an'ny sakafo rehetra sur carte dia misy fihenam-bidy 20%. Dia manasa antsika rehetra hitsidika ny oksijena ato amin'ny 3e étage ny Saint-Tel tanimena. Ny contact azahonanay dia ny 34 11 404 04 na ny 33 11 000 32 11 404 04. Aza tonoana ary ny zoma mahafinaritra ao amin'ny oksijena ao amin'ny Saint-Tel tanimena ny 5 Jolay ho avy izao. Efa misy ny laharana azo hifandraisana amin'ny mpikarakara. Maro ny endrika fanilikiliana mahazo ireo olona voasokajo autista atao ny fiarahamonina. Sahirana manoloana izany ireo ray aman-dreny. Efa nisy moa ny fakakevitra natao entina anatsarana ny fifandraisana an-tanina ireo sokajon'olona ireo kanefa mbola misy hatrany izany fanilikiliana izany hoy ny fanazavana ireo ray aman-dreny. Tamin'izy mbola kely izy dia efa hitana hoe ohatrany hoe hafahafa izy azy. Efa natao tarafina izy dia hoe lazainy mifatsabo hoe tsy maninona sisy ohatra ny hoe misy ireo tarakely. Ezaka ataon'ireo fikambanana izay misahana ny fandraisana an-tanina ireo olona ireo ny fifampanatonana ireo olona manana toe-batana hafa ireo amin'ny ankizy salama mba hisy ny fifandraisana eo amin'ny andaniny sy ny ankilany. Miezaka ny micomprendre an'ilay ankizy tsirairay avy ny tena sarotra. Fa rehefa vita kosa nefa izay dia mora aminao amin'izay ny communication aminazy ny fandray aminazy dia mifankahazo ilay mpanabe sy ilay ankizy mpiasina dia mora no mizara n'izay tokony fahalalana tokony ho ananany. Dia iny izany arakaraka n'ilay diagnostika izay nataon'ny mpanabe hoe ty olona anankiray ity kosa mora mandray zavatra ity nenty anankiray ity ny fandraisany mety hoe auditify izy ohatra amin'ny alalan'ny teny dia voarayan'ilay izy. Ny sasany indray miainga aminay pictogramme na hoe sary mihitsy izany ny aseho aminazy eo izay indray ilay zavatra vao voarayana dia jerena tsirairay daholo izany ilay ankizy mpiazona dia interview ny fomba hitondrana n'ilay fampianarana ho an'ilay ankizy. Misy 5 moa hatreto ireo fikambanana sy toerana mandray an-tanana mikasika ny autista sy ny trisomia eto Madagasikara. Ho an'ny eo anivon'ny Malinjo manokana mbola olana ho azy ireo ny toerana hahafahana tena mitondra fanabeazana feno. Ny eo amin'ny EPP Analakely sy ny sisy koa aloha hatreto no hisiny ny toerana ampianarana vonjimaiky. Tranga mpiaramonina toy ilay raharafa amonoana ny alanina tao an-tranony izay zaza lahy kely 10 taona tetsy andavamamba. Tsy anaikitra amin'ny farany ny reny manoloana ity raharaha ity ho izy. Niverina niakatra fampanoavana ny raharaha tamin'ity herinandro ity. Nahagaga nefa tsy nampahafantarina ary tsy nahalala ny fisizindrany fiakarana raharaha teny amin'ny fitsarana izany ny tenany
raha ny fanazavana. Zay tsy nampandrenesina, tsy nahazo convocation mamany alanina. Ny zanako amin'io ilay maty, zanako amin'ny maty izany ireo tokony voalohany indrindrany a mahazo fanambarana izany na hoe tenenina hoe amin'izao ny zanako no miakatra tribunaly. Dia ohatra ny matimaty fotsiny ohatra ny akoho ve izany ilay zanako, nefa ny feno abibiana ireny nataony mpanofa tranoko. Taoriana ray volana ny taoriana namonondry zareo any zanako. Latsaka indray ny menasy tato anatin'ny telefôninako hoe mbola tsy izy iny, mbola mafikomafy kokoa noho iny mahazo anao ry madamo felana. Ka nanao ininona intsony amin'ny zava-misy a fa tonga fotsiny dia nametraka fitarainana tao amin'ny tribunaly hoe lôzika ve zavatra ohatr'izao tompoko hoe ny zanako no vonon'olona feno abibiana no hiakatra fitsarana dia zareny tsy mahazo convocation, zareny tsy au courant. Tsy mbola nisy famoahana didy makasika ireo voalaza fa namonoana ny alanina ho hatrany ny reniny mbola hiverina hiakatra fitsarana indray anefa ny raharaha saingy ny fotoana mbola tsy fantatra raha ny fanazavana. Miantso ny tompona andraikitra maro samihafa ny mpiaro ny zon'olombelona ny eo anivon'ny fitsarana asireo any amin'ny ady amin'ny kolokolo ny fianakaviana manoloana ity tranga ity tokony isy ny efandraisana andraikitra matotra manoloana izany raha ny fanazavana. Noho izany tompoko dia manao antsoavo a amin'ny madama filoha présidente ny fitsarana ary madame le ministre ny fitsarana ary ireo reny izay matsapa an'izany hoe reny mafy izany maty zanaka izany a tena marary le tsy mora le maty zanaka amin'ny fenona bibina. Miantso anareo are tompoko andao hiaraondrantsika fa tsy mety tsono ny fanaovana tsinitsinina indrindra fa ny any amin'ny corruption. Elohako izany tompoko tena tsy manaiky a ary tena manameloko an'izay olona ho ambadiko izao famononanjanako izao a mbola anaovana kolokolo ihany ny famonoana azy. Misaotra indrindra. Raha tsy ivina noho ny fitakiana ofatra any no nitarika ity famoizana ny ainy alanina ity ho hatrany ny reniny. Mpivady sy olona valo hafa moa no efa nahiditra mponja teny an-tamimora noho izany mpanofa ny tranony mamany alanina ireo mpivady ireo. Akoatra ny fahalasan'ny alanina moa voalaza fa hanaolana izy ireo ihany koa ny mpanampy vavy tao an-trano. Fa maranantsika ny tapany voalohany fampalalam-bavao izay ireto amaresaka iraisam-pirenena ireto arahoany mankasika izay. De nouvelles manifestations ont éclaté vendredi au Kenya. Des centaines. Maresaka iraisam-pirenena hitrangana hetsi-bahoaka mahery vaika any Kenya amin'izao fotoana izao. Ny mpianatra no mitarika ny hetsika. Ny famietra-pialan'ny filohan'ny repoblika no tena voatoaty ny fitakiana ankehitriny raha fanoerana ny fomba fiasan'ny governemanta sy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana na ny kidnapinina noho ny andohany izany. Tao Nairobi renivohitra omaly raikitra ny fanakanan-dalana. Mpianatra manjato ny avy amin'ny oniversite no nidina an-tsehatra nitarika ny hetsika. Mafy ihany koa ny fifandonana amin'ny mpitandro filaminana mandritra ny hetsika izay ataon'izy ireo. Manodidina ny 30 amin'izao ny isan'ny olona efa namony ainy hatramin'ny nanomboany hetsika. Nametra-pialana ankehitriny ny lehiben'ny polisy. Nandray fanapa-kevitra nandrava governemanta ny filoha kenyanina William Ruto nilaza izy fa hanangana governemanta vaovao izay mahomby kokoa. Tsy fanovana governemanta no ilain'ny vahoaka fa ny filotsy mahombo mihitsy no mila mametra-pialana hoy ireo mpanao fihetsiketsehana. Milaza izy ireo fa sady mandainga ny filoham-pirenena no mangalatra re-pirenena no anjakany ny kolokolo ihany koa ny fitondrana izay tarihiny. Verina eto amin'ny fampalalam-bavao isika amin'n'ity tapany faharoa ity ho averintsika aminao toy izao moa ny matoan-dahatsoratra izay nandeha teto amin'ny fampalalam-bavao ny ABC tamin'iny herinandro iny andeha tonga dia hoarahantsika avy hatrany ny makasika izay. Efa inenina izay no nandamina ny sinikirakira ny volam-panjakana na ny loi de finance ny fitondrana ankehitriny hatramin'ny taona 1948. Eny taona no efa nitantanina ny firenena niainga tamin'ny velorano nandalo ny EOM niova ho PEOM dia niampy plan samihafa hatramin'ny plan Marshall sy ny plan sosiala izay natao tamin'ny programma mpanjakana PGE inefatra efa nentina teo anoloan'ny antenimera-pirenena. Reta ao anatin'ireo vanim-potoana ireo ny dokadoka sy ny serasera nentina nanatsara endrika ny fitondrana toy ny hoe champion de la nutrition toy ny hoe fandresena ny anohanana sy ny tsy fanjarian-tsakafo. Teo koa ny hoe champion de l'industrialisation
izay toy ny dika fa tena efa mandroso sy mandeha be ny famoronana asa sy ny fananganana ny indostria. Dia nipoitra mihitsy taty aoriana ny hoe fahazahoana ny loka super grand bâtisseur na ilay antsoina hoe prix Babacar Ndiaye taty Afrika tamin'ny taona 2020. Toy ny hoe tena mandeha be ary ny zava-bita tsara indrindra taty Afrika no montsana tamin'ny resaka fananganana fotodrafitrasa teto. Rehefa resahana amin'ny aina aman-jery izany, tena mipoapoaka ary atao taratry ny fandrosoana ara-toekarena mankadiry. Tsy hitataratra amin'ny andavanandrom-piainan'ny sarababem-bahoaka nefa izany, miainga amin'ny vokatra ireny titra samihafa azon'ny filoha malagasy ireny sy ireo fanapaha-kevitra mankadiry mikasika ny fotodrafitrasa atao laharam-pamehana, mandalo amin'ny laharam-pamehana, hitrosana vola be tany ivelany, ny fitantanana ny volam-bahoaka, ny fampiarana ny lalàna sy ny ady amin'ny tsy maty manota hatrany amin'ny raharaha mifandray amin'ny fahalalana fototra toy ny zo aneho hevitra an-dalambe sy ny sisa. Izany hoe ny ankamaroan'ny fanapaha-kevitra noraisin'ny governemanta Tsay Kristian tao anatin'ny enintaona farany, ny andrandran'ny olom-pirenena tolona sy ny fijoroana avy amin'ny solotena manana ny fahefam-bahoaka toy ny depute. Fa politika politisianina no mba antoerana saikady sisika azahoana varapatana amin'ny mpitondra no ny fananana. Adino ny vahoaka sy ny mahasoa ny maro anisa, manam-pirofo izany ny lanja ny fahefa-mividy ny maro anisa sy ny faripiaina ny sarababem-bahoaka aty amin'ny volana Jolay 2020. Ny sehatra akaiky indrindra mampikaikaiky ny sarababem-bahoaka izao ny fiainana ao anatin'ny karama vary masaka tsy mahavelona ary to lasa irehareana ny fahafahana manakarama olona amin'ny karama farany ambany izay mampikaikaika ny sendika isan-karazany. Ny kalitaon'ny lalam-pirenena maro, ny fahasimban'ny lalana kommunaly maro, eo ihany koa ny vidisolika ary ny vidin'ny saram-pifandraisana na ny connexion. Fa tsy misy manantena loatra intsony ny hoe mpanao politika na solombavim-bahoaka hijoro hiady ho an'ny vahoaka mikasika izany. Tsy mahagaga izany, maro ireo hatranga izay niantehirana amin'ny depute, senatera, mpanao politika samihafa teo aloha saingy nandiso fanantenana. Na dia fahefana-panao lalàna izay tsy tokony hiankina mihitsy amin'ny fahefana-panatanteraka azy, lasa miteny hoe anoana ny fitondrana amin'izay mahazo fampandrosoana. Tsy tokony hiankina amin'ny loko politika ny depute anefa ny fampandrosoana enti ny fitondram-panjakana izay tokony ampitovy ny faritra sy ny distrika, ny kommune ary ny fokontany rehetra manerana ny Madagasikara. Adino tanteraka fa ny depute na ny mpanohitra na ny tsy miankina na ny mpanohana ny fitondrana dia natao anara-maso ny asan'ny mpitondra sy ho sarim-piaro amin'ny tombontsoam-bahoaka. Tsy nahitana soro-dalana sy paikady ara-toekarena ankoatra ny fiankinana sy fianteherana mafimafy kokoa amin'ny mpiara-mombonantoka nentim-paharazana ny mpitondra kehitriny. Na dia nylokaloka aza fa tsy androsy Madagasikara raha miaraka amin'ireo foana na hatramin'ny 30 sy 8 arivo na 50 sy 8 arivo aza. Fa tsy misy depute mahasa mampatsiahana izany. Na antona tsy noetsehana ny vidisolika nandritra ny telo taona ary vantany vao niakatra avy hatrany dia 40 isanjato. Mafy ny fiatraikan'izany tamin'ny fiainam-bahoaka fa tsy nisy depute nijoro nanitrikitrika izany. Tsy nandeha tamin'ny laona ny fikojagojana ny lalam-pirenena ary tsy mazava tsara hatramin'izao ny hoe fa natao ahoana ny volan'ny fer fa tsy nisy depute nanatsikafina izany. Nipoitra ny resaka fanodikodonana ny volan'ny COVID, niainga amin'ny volan'ny KNAPSA sy ny CUA dia eny ny raharaham-pitsarana samihafa na enoana kolikoly fa tsy nisy vondrona parlementera na depute nijoro ka niady mafy tsy ampangina ireny. Mpandraharaha, sendika, mpitantana orinasa maro no mitaraina noho ny ampimamba, antsojay, tsindry noho ny antony samihafa fa tsy misy depute na senatera tena nijoro sarim-piaro amin'ireny. Tahaka izany ireo raharaha izay nahenoana famoizana ny olona fa lasa toy ny hoe lasa fohy fitadidiana daholo ny mpanao politika ka lasa toy ny mahazo vahana ho azy ny tsy maty manota dia betsaka ny raharaha vitavita fotsiny amin'izao. Tsy nisy solombavim-bahoaka re fa hoe nidrikina sy nitaky hatramin'ny farany ny tsy ampatory ireny raharaha ireny. Dia tahaka izany ihany koa ny mikasika ireo trafika sy ny bizina harem-pirenena samihafa. Miantrana manoloana ny tantara araka izany ireo solombavim-bahoaka vavao izay niditra nandray ny asany nanomboka tamin'ity volana Jolay ity. Sarotra kanefa hiarovan'ny lalàna azy ireo ny asa andrasana aminy na inona na inona fironona politika misy azy, ny hijoro
iady mba andeha araka ny tombontsoa mbahoaka daholo ny fanapa-kevitra rehetra raisina eto amin'ny firenena tsisy intsony ny tsy maty manota sy ny kitranotrano itovin'ny rehetra amin'ny fiarovana sy ny famaizana faritany lalàna ka afaka ny andray anjaram-pitonin-tsaina amin'ny asa mandraharaha andavanandro ny malagasy na andrenivohitra hatramin'ny any ambanivohitra rehetra any isy fiatraikany tsara amin'ny fiainany andavanandro ve ny anankaramain ny olom-pirenena tsirairay sy ny vahoaka malagasy andreto depute ireto sahana ahoana fantahaka ny mahazatra dia hoaverina aminao isaky ny sabotsy toy izao ny famakafakany izay niarana tamin'ny ary fidiramana indray be sy ny mpanao gazety enikaja rakotomonatsoa izay nandeha ny alarobia teo moa izany tsy andrela mandeha tonga dia hoarahantsika avy hatrany ny makasika izay ary hoary avy hatrany dia toizantsika zany ny fandarana alarobiandroany dia tahaka ny mahazatra antsika rehefa ohatran'izao mitsika sehatra manokana ny mpanao gazety ary fidiramanandray be zany itondra ny famakafakana mifanaraka indrindra amin'ny fivoarany fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao miarabanao zoky ndaoary miarabanao namana enikaja rakotomanatsoa miarabantsika mianakavy amin'izao fahafolo ny volana jolay efatra amby roapolo sy roa arivo izao ny zavatra azo ambara angamba na mainkaza dia hoe araka ny teninao tao hoe foloantsady zay ny lasa tamin'ity tapaky ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity amin'ny akapobe ny enikaja ny firenena rehetra ny tokantrano rehetra rehefa hoe miova ny taona dia mieritseritra zavatra tsaratsara kokoa ho amin'ny fiainany rehefa hoe miova ny taona ny mpianatra dia mieritseritra fa mipase la kilasy mifindra kilasy na hoe afa mpanadinana zay ny mpianatra ny mpiasa dia mieritseritra fa mba azo augmentation na fisondrotan-karama ny menage na ny tokantsandro zany zay karakaray dramato na rangah izay tsy miasa ao anatin'ilay tokantrano dia mieritseritra fidinany ny vidim-piainana fa hatsaratsarano ny tokantrano kokoa fahafahana mandeha manao fitsangatsangana na vakansy indrindrindrindra amin'izao vanim-potoana ny vakansa izao zay zany amin'ny akapobeny ny fiainana normaly ao anaty tokantrano normaly ao anaty firenena normaly tantanana mpitondra normaly zay lefa ndehany fa raha ny teto Madagasikara manokana no jerentsika dia tao anatin'ny entaona fitotaona dia tsy ny zavatra ny ova dia to amin'ilay firenena entaona mahery zay ngaragidiny no nisiny fitradradradrany voaka malagasy mikasika ny hoe tsy fanjim-pahalemana toro entaona ngaragidiny zay no nidradradradrany voaka malagasy fa tsy rari ny ntsony ty delestage ity fa tapaka isan'andro ny jirama tapaka fa ny fakturan'ny jirama tsy midina ny jirama tsy mandeha fa ny fakturan'ny jirama miakatra de nitoy zany raha ny jirama manokana no jerena satsia tahoriana kelin'izay dia nisy indray raha ny heritreritra sy ny andrandra ny rehetra fa isy izany atontsika hoe fa fijanona ny delestage zany dia nitombo delestage na rano indray zany tapaka indray koa ny rano miampiny jiro eny taona mahery zay no nidradradradrany voaka malagasy fa hoe tsy zaka intsony ny vidim-piainana tsy zaka intsony ny vidim-piainana dia miandrandro ilay voaka malagasy
Raha ohatra ka tao anatin'ny heritaona, voalohany nitondrany ity fitondram-panjakana ity, lay tsy fetezana, dia hoe aka mbola manavory izy. Tonga ny roa taona, mbola mizahatra ny hery zareo e. Tonga ny telo taona, aka mbola namafa ny adalany teo alohany e izy. Na dia fantatra izao ary, fa raha niditra teo ny fitondram-panjakana teo aloha, any fitondram-panjakana io, efa tany amin'ny dimy isan-jato ny tahan'ny fitombony araka ny teto Madagasikara. Ary raha nihetsy ny niala teo ny fitondram-panjakana io tao anatin'ny dimy taona ny tondrany, efa nidina zero, dia mbola natsigatitra indray fa ny teo aloha ny nahatonga an'io. Dia ny andrandra sy nanantena ihany ny vahoaka malagasy, lany indray ty fitondram-panjakana ity. Dia angamba kosa efa tena afaka rodage prestance ny ekipany, angamba kosa efa mandeha araka ny tokony ho izy amin'izay ny fitantanana an'ilay firenena, satria efa nisy dimy taona teo. Angamba kosa ilay premisa lehibe ny governemanta efa fantany amin'izay ny fomba hitondrana an'ilay izy, le clé hoe clé de sol sa inona no hitondranana an'ity fiaraha-miredona ilay hiry ity, satria efa mba dimy taona ny teo fa vao mia tsy fantatra intsony na clé de inona nitondrana an'ilay hira mpitandrazanay malala teny Mahamasina farany teo. Zany rehetsaretra zany dia sinona ahafantara an'ilay voaka malagasy na hatsapany ny voaka malagasy fa hoe zava-pa du tout le to amin'ilay tany sy ny firenena. Dia nisy ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo, tsy hidirantsika lalina fa ny zavatra hita sy fantatra dia hoe mba nisy maro ny indépendant tao anatin'izy iny. Dia nieritseritra indray ny rehetsa fa matoa maro indépendant tahaka an'io, efa tsy zakany olona intsony ilay indiky ny antenimiera-pirenena teo, efa tsy tantiny vavony olona intsony ilay tsy fahafahana ny antenimiera-pirenena nanao ny asany araka ny tokony ho izy. Efa mba fantatsy reto hosolombavam-bahoaka vaovao ireto hoe inona moa ny tena anjara anjaikiny, manara-maso ny governemanta, manara-maso ireo ministra ireo fanatanterahana ny asan'izy ireo, manao lalàna hiarovana ny vahoaka malagasy, ny fidy azy ireo sy ny sisa. Fa tatoato kely zay dia natsapa ny rehetra hoe tsy mbola misy zavatra azo antenena indray amin'ireto antenimiera-pirenena ireto raha ny ankamaroany loha jerena, satria ny RD dia niverinao daholo ihany nanampy azy ireo ny maro anisa dia ny indépendant nany tsy miankina izany izay ka iede any izy ireo, fa rehefa vita matsa zay vao nanala an'le akanjo ambony hainy akanjo tao anatiny tao orange dolidoly ihany. Donc zany mbola fitondran'ny RD ny maronisa tao anatin'izay tsy nahampahombo ny fitantanana ny firenena, satria tsy navita nanara-maso na nanery governemanta noho ny azany araka tokony ho izy, tsy navita nanao fanalana ny governemanta, ny prime ministre lehibe ny governemanta noho ny tsy fetezan-draha raty eto anatin'ilay firenena. Vakivava tamin'izany fotoana izany Ramatoa Kristina Razanamaso mpanina tamin'izany fotoana izany, izay no resantsika teto hoe hany anisan'ny olom-bitsy tena nanao ny asan'ny masolombavam-bahoaka azy ka nahasany teny tamin'ny governemanta hoe ole retsy e bougez-vous, mietsenareo, tsy zaka ny vahoaka io telestazy io, tsy zaka ny vahoaka io vangiry firiny vahoaka amin'ny fiakara vidim-piainina io, tsy zaka ny vahoaka ny tsy fandriam-pahalemana ao anatin'ilay firenena fa valiny. Iny zavatra nitsangy iny fa nisorana azy tamin'ny masolombavam-bahoaka azy.
satria nanao ny asa na solombavam-bahoaka. Ny manahirina dia ny heritreritra hoe fa tany amin'ireto ilay solombavam-bahoaka amin'ny manjato ny reto izay nanalan'ny Ramatoa Kristina Razanamansoa raha nylaza ny tenany fa tsy zaka ny voaka ntsony izy lestazy ve tsy misy delestazy ntsony any amin'izy ireo na hoe raha ny tena Ramatoa Kristina Razanamansoa hoe tsy zaka intsony ny insécurité hoe tsy manana sy insécurité ntsony ry zareo na hoe raha ny teniny mpanina teo aloha hoe tsy zaka intsony ny vidim-piainana dia efa hoe nidikan'izay zany dia hoe aha efa milamina vidim-piainany amin'zareo ka antony nanasorona n'la Ramatoa tamin'izany fotoana zany satria miteniteny foana mitoriny tsifitory dia miteniny tsifiteny satria any amin'zareo fa rehefa mahita n'la formtsika amin'izao fotoana la solombavam-bahoaka nambarantsika teo hoe ny mbola IRD sy ny IRD fosika izay modinanao akanjo janak'ondry hafahana mamitaka n'la vahoaka malagasy ka modinaka endriky ny indépendant sy modinaka ny endriky ny hafa hay mbola hitina na mitahana n'la vahoaka malagasy ihany midika zany de zao atsy mbola misy azotsika antena ina ami'ity fitondram-panjakana ity tsy mbola misy azotsika antenaina ao anatin'ity fitondram-panjakana ity miala tsiny aminareo ary vahoaka malagasy io tantaraiko zavatra tsotsotso nareo de dohatsika mba hifampidinika Ramatoa Kristina Razanamansoa cause la verte mpanina ineno izy ny fahafantaran'ny akaiky azy hoe voalohany a zao nitoritsika teo nitandrisantsika teo ny fahasairanana miajady amin'la vahoaka asana solombavam-bahoaka zany misy miaino Ramatoa Isabelle Delattre solotenan'ny firenena matanjaka indrindra 720 maneran-tany zany hoe ny vondrona eropeanina zany ny laza hoe aiza ny volan'ny fer de nataonareo aiza koa ny volan'ny covid asana solombavam-bahoaka zany tompoko ianao fa rehefa tsy hito ireo volo reo izay vola fany amin'jirizareo ny zany covid zany rehefa nahita n'le tana lalana mahatonga ny torista tsy hotonga eto Madagasikara mahatonga ny fahalaliana solika be loatra mahatonga ny fahampitehana fiarako dimiasa eto amin'la firenena solombavam-bahoaka malagasy ny tokony nanontany an'izany nakaiza ny volan'ny covid dia nakaiza ny volan'ny fer i koa zany nanao so asana solombavam-bahoaka fantatsika koa hoe nakaiza ny nalehany pio hany tsy hita intsony dia izao vokany mandrakitiny androany jusqu'à maintenant dia tsoriko aminareo marina fa mbola tsy nanapa-kevitra ny vonjina eropeana anolony Ramatoa Isabelle Delattre ndika zany dia zao mbola en instance miandry izay mety ho fifanarahana sy fifampiresahana ataony Madagasikara sy ny vondrona eropeanina vonjina eropeana zay anisany mpamatsy vola sy mpanampy an'ny Madagasikara be indrindra ao anatin'izany la frantsa angletera allemagne espagne andetsanyatso fa tika zany dia zao tsisy satria nisy olo tenan'izy menakavy reo iny anesy la Isabelle Delattre meno ny daka mampirinetana no anepa de no anepa fa nomenao daka mampirinetana de le olona ao ambadika Ramatoa Isabelle Delattre c'est à dire ny firenena 720 matanjaka hitiza maneran-tany nataonao mbelary andamosiko ary he Ramatoa Isabelle Delattre nandraisany zareo komorianina tamin'ny pompa manetsiketsika satria fantatsiry zareo ny valerany fa Madagasikara tsy malala an'izany a Madagasikara rehefa olo ianao ka milaza marina na solombavam-bahoaka ianao dia miala eo ianao fa ny ala moa Ramatoa Kristina Razanamansoa
ka io any anasonao de avery vahoaka eo e de verina indray any izy e alors e alors fa ny tena olona ke raha matoko Isabelle de Lattre izay mampifandray mpitondra teny mpitondra resaka rehefa miteny reny de vola euro bobaka ampiaraka zay tratsy zay no mahatonga miteny anareo le retsy a ho le retsy aza manantena aloha fa ia tsaratsara ny fiainantsika menakafy satsia le solombavabahoaka tsy nahiny asany tsy nijery mitombontsoa le voaka malagasy ny fason ny fomba fiasany teo aloha ny mbola tsy maintsy very nety madagasikara amintsika miteny zao de tahaka zay izy rehetra miteny aminareo a tselatsela zay a nisy ilatsorotsa gazety hitako de fafampiresahako tamin'ny namana erikazarakotomana tso teo no satsia le lahatsoratra tsy voandro any zany nahitako anazy izy io fa izy io zany de tena anisan'ny tarika fahasorenana ho anahy foana mihitsy le lahatsoratra ary tsy mampahita tory zany satsia de tena milaza le lahatsoratra hoe madagasikara et un pays peuplé dignard et des sauvages lahatsoratsa gazety io madagasikara e peuplé un pays peuplé dignard et des sauvages ignara ignara za zany tena olona tena ataotsika hoe badra ohtra badra ohtra zany ignara zany bado tsy mahanahita fianarana tondrina ketrina zany ny antsoina hoe ignara fa le sauvage ndray de hoe olondi mahatsiravina amimay ianao zany tena mazany teneko de farany a moa de tena netiko de netiko tatena mamenikaza ny enikaza iza mbamarotsa ty de sorena ny tena zany hoe misy considération ohatra n'zany misy olona manana considération ohatra n'zany an'le firenenao madagasikara firenenao na lehibe anao firenenao ny anaranao firenenao ampianaranao ny zanakao ny fianakavi misy ny fianakaviana ray manontolo de ambara fa peuplé dignard et des sauvages donc ce qui veut dire que nous tous na izaza na fianakaviako na namako retsyretsy de aone tous de dignard et des sauvages de rehefa mandeha le andro de mandeha le ora de rehefa mijery le zava misy a de rehefa nahitan'iny ahko hoe reto nisy indépendant ny rotsaka fa indépendant ry zareo de totako ny fepalon tapaka tsy nalehilahy teo tsy mbola moka akory fivoriana de samy nanalany akanjo ndray pio ay oranza be tao anatin'le akanjo de misy ohatra hoe irmar sakekay normal ihany ka le tenin'le gazety iny hoe peuplé dignard et des sauvages fa raha tsy niara ary raha tsy sauvage na manenikaza raha koto manatsy voaka malagasy tsana solombavabahoaka no anao tsy mivoaka malagasy ohatsy zany raha tsy niara na tsy sauvage voaka malagasy amin'ny fomba hoana no afahana hoe zavatra anakiray a nety nananam-padona an'le voaka malagasy de mbola naverina hery taona mbola naverina roa taona mbola naverin'la mpitondra telo taona naverin'la mpitondra efatra taona naverin'la mpitondra dimy taona naverin'la mpitondra enina taona tatya orina zany hoe raha teraka le zaza nefa io ny fomba fiainan'le voaka malagasy miaina ao anaty fahasairanana miaina ao anaty lotiko fotaka lotsy fotaka miaina ao anatina fahantrana miaina ao anatina fitantanana baribary ianina miaina ao anatina fatsakatsakana miarina hity zany de manaiky an'zany le voaka malagasy manaiky an'zany za iary fidira manandray be manaiky an'zany ianao namaky nkiazarakoto manatso normal be atsika seo no traite dignard et des sauvages zay le zafa misy za ilay zafa misy ao anatin'ilay firenena enikaja raha koto manatsoa
Qu'est-ce qu'on attend alors? Il est allé à Dassan à Mzoftour Zo. Mandesad Zoli Ksarsari. Michel Aranoulana qui est non? Dim. Toyin. Oula Sapan. Condition voulue, Zani à la Sapana ni Oula Yua. Titi la Samarn. Arsène on tenasen. Fa yar futsin. Yar futsin. An la majorité na metsakaz ou pan. Sere condition voulue, c'est ou pan neo. Te. Tu as critiqué nani. Gouvernement. Tu as sa nao taka ni pan na teo. Tu as sa taka ni non pan na teo lu. Yin na non na pia lam pan na teo lu. Eh, tat tiwa. C'est ce que je veux dire. Je veux dire, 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 je veux C'est le parti politique. Na metsika no io. Jean, qu'est-ce qu'on attend avec des trucs pareils, mes chers amis? Qu'est-ce qu'on attend? Rien. C'est le matou qui me tient. C'est le matou qui me na bar. Faut être tolo. L'issue n'est pas bleue du tout. Tsmangan land. Tonga vulana July, wafu vulana August, utunga ntikenzani, niantu tsara. Fara utukusa nfijirene, fiena jamalagasi, tibula tsiza nfilveli, makasiza katumkula, makatela tumkufavi, filu matumkwe. Dia ini aku nanti mana kata nanti fapa lalamba vota mniti sabuti alna itu yang kastana fenu nona naraka izan fapa lalamba vota izan ya mni faran sienten aku tiap mametekan eveluma mandap tafa uamni manaraka injai eveluma tu.